Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, jery logité. Sparkle vaovao, miramira ndava ny ankohonana. Yokany fahombiazany miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Slippers, sambatsambatririzany zanako izany. Couche, slippers, manolotra anao logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar Vous présente Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Sabotsy fahafolony volana martsa 2024 falmerabanao indray tonga soa ato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao tompoko lahy sy tompoko vavy indreto ny lohatenitsika. Amin'izao fotoana izao dia miandry ny fitsarana azy ilay adalana faty lehilahy 20 taona teny Soavy Masoandro. Ny zarazara kosa ny hevitr'ireo mpanao politika mikasika ny volavolan-dalàna amin'ny feny fifidianana hodinihana amin'ny herinandro eny amin'ny androm-panjakana mpanao lalàna. Ho atevenina amin'ity taona ity ny tetikasa ary efa nazahoantsika fanampiana avy any ivelany fitrandrahana ny herinaratra azo avy amin'ny masoandro. Faraim-pianakaviana iray misy fifitosana eo amin'ny andrina izay indray no mila vonjy ka entina amintsika anatin'ny SOS. Any ivelany ny amaforona androany ny fiara-miasa eo amin'ny La Frantsa sy Inde tamin'ny fitsidiana ofisialy nataon'ny filoham-pirenena frantsay tany Inde. Amintsikisikina indray tompoko lahy sy tompoko vavy no hiara-bananao ary manasanao anaraka hatramin'ny farany ity fampalalam-baovao ity. Ijery ny zanam-pandaharana zaza manontany isika ao anatin'ny tapany faharoa, ijery ny hoianao ny insolite ary hiaraka ihany koa amin'ny Francis Turbo zao aloha dia hiaraka nolotra aminao ny actu sy ny la une ny tenako sy miora miaranjatovo. Efa natsidika taminao teo ihany ny tohin'ny raharaha nahafaty tovolahy teny Soavy Masoandro maty notsatohin'ny mararisaina tamin'ny antsy. Nisy ny fiza-pahasalamana natao azy teny Anjanamasina omaly mialohan'ny nakana ambavany azy tamin'ny famotorana nanao ny fanadihadiana mahakasika izay ary Renandre Malala sy Doda Rajarinjato. Izy no randria fanomezan-tsolalaina Joseph Michael 20 taona antsoina hoe Mika nahafaty ilay tovolahy 20 taona teny Soavy Masoandro ny alakamisy teo. Tazominy eny anivon'ny polisy misana ny elokabevavy izy hatramin'izao mandra-piandry ny fitaom-pitsarana. Niaiky ny fahadisoana vitany izy ary nambarana nandritry ny famotorana azy fa nataony ho fiarovan-tena ny tsato-kanto sy nataony. Na izany aza, nisy ny fijerenany fahasalaman'ny sainy Mika omaly mialohan'ny fakanambavany azy. Tiaraka tamin'ny andro, volana, taona, 92, 92, Soavy Masoandro. Enara tadala. Vola velona. Vola velona. Reniko no tsy velona. Fan tadala velona. Raha dia parana izy anara tadala. Arandrelona. Nandria Vaoniry. Vaonirina izy. Marie Clotilde. Izy. Raha ny tatitra voaray, efa nandalo fanaraha-maso natokana ho an'ny salamasaina teny Anjanamasina ny lehilahy tamin'ny taona 2012 ary naharitra 3 volana fitsaboana. Taorian'izay dia nivoaka izy ary niverina nonona teny Soavy Masoandro. Raha iverenina ny zava-misy dia niala tao hatrany ny tiavina, ilalao baolina hiaraka amin'ny namany. Rehefa niverina dia nisy ny disadisa teny an-dalana ary notorahan'ilay adala vato izy ireo. Ireto farany izay nanenjika ny Mika. Rehefa nahita mpivarotra nefa ity lehilahy ity
dia niverina ary avy hatrany dia nanindro nantsy anitiavana mifanandrify mifony ary avy eo nitsoaka tany an-tranony. Ny mikasika ny tranginy fa ivadika lafo vaovao hafa isika. Lany tsy nisy nitsipaka ireo volavolampandahara-fotoana izay natolotra nandritra ny fivoriana tsy ara-potoana faharoa nataon'ny parlemanta androany. Anisan'ny tafiditra ao anatin'izany lalàna izany ny lalàna telo ifehy fifidianana sy fitsapakevim-bahoaka, ny fifidianana filoham-pirenena ary ny fifidianana ireo solombavambahoaka izay hodiniana manomboka amin'ny talata ho avy izao. Namafisina fa tokony hijery tsara izany lalàna izany ireo solombavambahoaka. Dao arahantsika anaty fanadihadiana nataon'ny mpiardiana zavatra manasika sambola manana ity ny makasika izany. Ny talata 20 martsa ho avy izao vao iroso amin'ny ady hevitra sy fandaniana ireo volavolan-dalàna telo ifehy ny fifidianana amin'ny alalan'ny fivoriana azon'ny be sy maro hatrehana ireo solombavambahoaka. Lalàna telo izay mikasika ny fifidianana sy fitsapakevim-bahoaka, ny fifidianana filoham-pirenena ary ny fifidianana solombavambahoaka no hodiniana amin'izany. Mialoha izany anefa ny talata sy alarobia ho avy izao no andalo eny anivon'ny komisiona ireo volavolan-dalàna telo ireo raha araka ny fandaharam-potoana izay lany tsy nisy nitsipaka androany. Andrasan'ireo solombavambahoaka sasany kosa amin'ireo fotoana andiniana ny lalam-pifidianana ireo ny hijerena tsara ny andinindininy izany. Izany hoe eo amin'ny fampiasana ny bulletin numéro 2. Io zany dia ho isady hevitra eo koa nyle ho an'ny fifidianana izay hoe mila miantoka raha tsy ao anatoko politika zany dia mila olom-boafidy miantoka ny candidat, zany hoe ho an'ny indépendant zany zay. Io zany tsy maintsy misy ady hevitra io dia eo koa le hoe rafitra ampanara-maso ny fandaniany ny candidat tsirairay. Anao commission plénière miaraka amin'ny société civile zany hoe zava-dehibe zay. Tsisy akinafinafina aloha hiteritoelo nitotra hoe ho an'ny vahoaka, ho an'ny fiainam-pirenena ity lalàna ho atao ity fa tsy tombontsoa ho an'ny député. Zay dia zava-dehibe zay amiko. Nanomboka androany 10 martsa ary aharitra 12 andro ny fivoriana tsy ara-potoana faharoa ataon'ny parlemanta. Araka ny voalazany andininy fa 7 amin'ny lalam-panorenana dia tsy mihoatra ny 12 andro ny faharetan'ny fivoriana tsy ara-potoana. Entina etsy amin'ny antenimiran-dolona ireo lalàna ireo aorian'ny fandaniana ny fandiniana eny amin'ny antenimiram-pirenena. Amin'izay lafiny politika hatrany izy izay dia atao ivelan'ny antenimiram-pirenena sy ny antenimiran-dolona dia samy manana ny fijeriny ireo mpanao politika sy antoko politika. Antsy makasitraka na mitaky fanovana amin'izay andininy sasany ilay volavolan-dalàna mifehy ny fifidianana izay. Ao kosa nefa ireo mankasitraka izany satria mitovy ny firian-kevitra sy foto-kevitra toy ity antoko nalainy Andriamasy sy misy arazafy ity. Antoko mpanotra aza ny antoko manda ho an'ny firaisan-pirenena dia mahatsapa sy mahita teboka roa farafahakeliny mety amin'izy ireo ao anatin'ilay volavolan-dalàna ifehy fifidianana izay andalo ny ivon'ireo parlementaire roa mandritra ny firimbe tsara potona faharoa nanomboka androany haritra 12 andro. Voalohany izany ny andininy izay manambara fa tokony atolotry ny antoko na vondrona antoko mijoro ara-dalàna na tohanina olom-boafidy misy 50 farafahakeliny izay maniry ny rotsaka ho fidiana ny filoham-pirenena. Farafahakeliny tokony ho ananan'ny olona miambo hitondra ny Madagasikara zany fa tsy hoe zay rehetra manan-kevitra ohatrà dia andeha hilatsaka ho filoham-pirenena. Zay ny mahavery asina ny mahazava-dehibe an'izany hoe ataoko hoe fonction an'ny filoham-pirenena zany magistrature suprême. Mifanaraka amin'ny foto-kevitra hijoroan'ny tokomanda ho an'ny firaisan-pirenena ihany koa ny andininy ao anatin'ity volavolan-dalàna ifehy fifidianana ity izay manambara ny tokony amerana sy anara-maso ny famatsim-bola ny antoko politika sy ireo candidat ary ny fandanian'izy ireo mandritra ny fampielezan-kevitra. Tsisy tsony toerana nasehatra ho an'izany ady hevitra zany, ady hevitra politika nataoko hoe débat d'idées fa nandritra ny taona maromaro vitsivitsy dia saiky ny vola no mikabary, ny t-shirt sy ny kaskety no mikabary, ny tolotolotra no andatsahan'ny olona vato. Ankoatra ny fandiniana volavolan-dalàna ifehy fifidianana io dia isan'ny loha hevitra nokirakiraindreo mpikambana eo anivon'ny antoko manda ho an'ny firaisan-pirenena ihany koa androany nandritra ny filomen'izy ireo ny mahakasika ny fiandrianam-pirenena, ny fampihavanam-pirenena, ny demokrasia ary ny fitondrana tsara tantana.
Jery vaovao mikasika ny tontolo iainana ny fahitana herinaratra amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro ihany koa isika ary lafy vaovao maro samihafa ao anatin'ny actu rehefa avy eo. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao anoy ny fotoana isika hijery indray ny actu ary dia irosotsika amin'ny fahitana angovo vaovao indray sy dia ireo tetikaso izay tanterahina amin'ity taona ity izay ifandraisantsika amin'ny anivelany sy raha nitaritra izay nomeny ny ministry ny Raharambahiny. Lehibe anatin'izany tetikasa izany ny fitrandrana herinaratra avy amin'ny masoandro iarahana amin'ny Inde, misy ihany koa ny tetikady vaovao iarovana ny sisin-dranomasiny Madagasikara. Mitatitra ny andindiny vaovao amintsika Rinandre Malala sy Doda Rahatsarinjato. Napetraka ny komisiona manokana hiaro ny sisin-dranomasina aty amin'ny ranomasimbe Indiana. Mipetraka olana aty an-toerana ny fiarovana ny sisin-dranomasina sy ny tsy fahampiany ny fitaovana ahafahana manara-maso ireo mpanondrana harena tsara-dalàna sy ireo mpitsopinenana miditra any amin'ny sisintany. Ny ranomasina nefa tokony hampitombo ny kitapom-bola mpanjakana, tanjona araka izany ny hiarovana azy ireny. Ary misy ihany koa ilay atao hoe menasy izay mipetraka tsy tokony vigilantsika isanandro dia ny terrorisme sy ny violence extrême ary indrindra koa ankoatran'ireny ireny moa dia ny olombelona manahirana ny intendizany mahatonga an'ireny terrorisme sy violence extrême ireny fa misy koa indrisy ny atao hoe catastrophe naturelle. Ny objectif annulé atao hoe commission sécurité maritime io dia miresaka hoe ahoana ny fametrahana ny fiarahana miasa sy ny fahitana indrindra ny vola hoentina miasa amin'izany. Ankoatr'izay, isy ny fampiroboroboana ny fampandehanana ny herinaratra amin'ny herin'ny masoandro iarahan'i Madagasikara amin'ireo firenen'lehibe. I Madagasikara izay mpikambana fotra ao amin'ny Alliance Solaire Internationale. Azo ampiasaina izany satria ahitana masoandro avokoa ny ankamaroan'ny toerana eto amintsika mandavantaona ary atao hiarovana ny tontolo iainana. Madagascar zany en tant que pays membre fondateur an'ilay alliance. Ny Alliance Solaire Internationale dia toy an'ilay COP 20 de Paris, les hetsika rehetra izay taritin'ny zareo frantsay notamment fahatsika farantony ho an'ny planète izay nandehanan'ny filoham-pirenena. Raha ampitso no fotoana natanterahana ny fanomboana amin'ny fomba ofisialy ny tetikasa iza any New Delhi. Isolo tenan'ny Madagasikara amin'izany ny ministra ny rano sy ny angovo. 20 volana février teo tany Luanda fa naheno. Fa amin'izay lafiny tontolo iainana izay hatrany dia miezaka mampifototra ny fampandrosoana amin'ny fikajiana ny tontolo iainana amin'izao ny fitondrana malagasy. Tontolo iainana izay tokony ho fanohitra lehibe eo amin'ny fampandrosoana tokoa raha voakady tsara. Mifanaraka amin'izay ary dia isy ny salon de l'environnement izay karakaraina amin'ny fiandohany ity volana jona ity amin'ity taona ity fanadihadiana iarahana amin'ny Andriamasy sy misy Razafinjatofo. Roapolo taona mahery izay no efa namoaka didy ny fitondrana malagasy fa tsy afaka manokatra na manangana orinasa eto Madagasikara ireo mpandraraha raha tsy manana ny permis environnemental na taratasy fanekena hiaro ny tontolo iainana. Eo ihany koa ny tsy maintsy hanampiana ny fiarahamonina. Tanjo ny fampiarana ny fampandrosoana mikajy ny tontolo iainana. Ny tontolo iainana izay nanantsika maro ka tokony ho loram-pampandrosoana. Madagasikara ny tontolo iainantsika dia amidy. Ireo touriste tonga eto ireo dia hijery ny natiora, hijery ny zavaboary, hijery ny tontolo iainana. Zany hoe potentiel anankiray zany ny tontolo iainana eto Madagasikara. Dia mba hatongavana amin'izay no anisany nanaovana izao salon izao hijeryntsika zany ahoana ny fomba hiverenana mankany amin'ny natiora ahatonga zany ny fampandrosoana Madagasikara. Tsy etehatra amin'ny produit chimique na ireo akora izay hita fa manimba ny zavamananaina, manimba ny biby, manimba ny tontolo iainana, manimba ny olombelona. Maro nefa nanaraka ireo fepetra sy didina voaka ny fanjakana ireo. Isan'izany ihany koa ny didy tsy ampiasana intsony ireo arina tsy lena izay manana ny refy tsy mety levona. Mihabetsaka rahateo ireo orinasa miforona ho an'ny fampandrosoana ao anatin'ny sehatra mikajy amin'ny tontolo iainana. Misy ny angovo
azo avozina na ny énergie renouvelable ao ihany koa ny écotourisme na ny fizahan-tany maitso zany hoe mikajy mandrakariva ny tontolo iainana ao ihany koa lay inona filazan'iny azonge ao koa ilay produit recyclable nareo zavatra voajanahary eny ary azo avozina ho ampiasaina tsy hanimba ny tontolo iainana zany hoe miady amin'ny tout élément chimique zavatra mety hanimba zany tsy adino indrindrandrindra ny agriculture biologique tafiditra ao anatin'izany ny fampiasana ny zezika natoraly fa tsy ny zezika chimique. Efa mitona amina varotra fampirantiana izay ataony amin'ny village voaron-dotapena izy rehetra ireo. Salon de l'environnement ny valo sy sivy ary folo jona ho avy izao izay fangaroany varotra fampirantiana ady-hevitra sy ny maro hafa mifandraika amin'ny tontolo iainana. Raha vaovao kosa indray satria dia raim-pianakaviana iray no mila fanampiana. Izy izay mila SOS amintsika amin'ity androany ity izy izay marary misy fivitosana eo amin'ny andriny mitantara amintsika anatin'ity sary ity Merci Rojo Ravaka sy Zora Andriatsalama amin'ny mahazo azy. Avy any ambanivohitra Soavinandriny ity raim-pianakaviana ity efa roa taona tokoa izay no nisy fivitosana be ohatry izao eo amin'ny andriny. Voly kely fotsiny izy teo dia se milolo ao mizahara kely fotsiny eo. Raha le izy mitombo. Marary izao zany hoe nendray raha torana mihitsy raha tena mety sy aleza. Tsy mitsatra mitombo isan'andro ny fivitosana eo amin'ny andriny ity raim-pianakaviana ity raha ny fitarainany. Heverina azy fa misy fiantraikany amin'ny masony izany ka mahatonga ny manodidina amin'ny masony roa mivontovonto toy izao ihany koa. Fa zay vantombo zany le izy dia lasa mahazo an'iny masony iny le zavatra mivoto dia ohatra ny anjanony iny le ozatra dia mivoto le masony. Nanana eritreritra ho any amin'ny mpitsabo riandriana tenena mivady saingy milaza ho tsy ampy entimanana ka tsy afaka manohy ny fitsaboana. Efa nisy scanner natao ka fantatra tamin'izany fa misy karazana nofotra mifandray amin'ny atotoa. Dingana manaraka tsy maintsy atao kosa ny biopsia izay fomba iray ahafahana mamaritra ny tena fototra retin'ilay marary. Misy nofo kely alaina ao amin'ny vatan'ny olona anankiray dia iny nofo kely iny no entina atao examen anatomopathologique dia arakaraka ny valiny iny amin'izay no ho ataon'ny neurochirurgien andidy an'izy eo. Dia raha ohatra ilay izy hoe cancer adresseny any amin'ny spécialiste amin'ny oncologie. Manasa fiaran'ny Soavinandriana ny asan'Andriana tenaina itsabo tena no ekarany teto Antananarivo efa ho iray volana izay saingy tsy mbola nahitam-bokany izany satria na ny trano ipetrahany eto na ny sakafo hohanina samy mbola fiantran'olona avokoa ka miandrandra fanampiana amintsika tsara sitrapo izy anohizan'ny fitsaboana. Eo amin'ilay vola zany tena blâme tena hoe tsisy mihitsy. Dia mba mangataka fanampiana izany mangataka tolo-tanana izay mahalala tanana. Arak'izany dia ireo laharana izay efa hitantsika ny soratra teo ambanin'ny fahitalavitra no entina manatanteraka ny fanampiana ho antsika izay mahalala tanana. Lafim-baovao hafa fitaovana iray azo iadiana amin'ny tsy fananana asa ny fahaizana mifehy ny teny anglisy. Tsy nitsaratra ny tombo tato anatin'ny taona maro ireo malagasy liana amin'ny fianarana izay teny anglisy izay. Fantatra amin'izao fotoana izao fa ny firoboroboan'ireo orinasa mifantoka amin'ny serasera sy ny fifandraisan-davitra no isan'ny manosika ny ankamaroan'ny malagasy hifehy ny teny anglisy. Ankoatra izay nefa manampibetsaka amin'ny fanatsarana ny asa efa nananao ihany koa izany raha nambaran'ireo tanora izay nahazo tombontsoa tamin'ity fianarana teny iray ity. Rindra tahiry sika sambola manana no mitatitra ny vaovao. Manery ny malagasy hifehy ny teny anglisy ny famaroan'ireo orinasa vao misokatra misehatra amin'ny serasera sy ny fifandraisan-davitra tato anatin'ny taona maromaro izao. Tolotrasa maro rahateo no mitaky ny fifehezana izay teny izay. Ho an'ireo olona misafidy ny anantona ireo ivitoeram-panofanana teny anglisy ao anatin'ny fotoana fohy dia ho an'ny asany tena manosika azy ireo. Création d'emploi le izy zany hoe misy olona manana diplôma hafa izy fa tsy azahoany asa iny. Reny agence de voyage reny zao reny call center le opérateur reny maro karazana asa satria misy ny olona tsy miasa mihitsy lasa mahazo asa lasa guide lasa interprète lasa enseignant.
mahery ny telo ala toy ireo tanora niazakazaka nianatra teny anglisy tato anatin'ny 7 taona raha ho an'ny spoken english course manokana. Manampy amin'ny fanatsarana ny asa efa hananana raha toy ny fahaizana ity teny ity raha nambaran'iray amin'ireo mpianatra teny anglisy. Ny zavatra rehetra ny asa rehetra dia mila fahaizana amin'ny teny anglisy. Raha ohatra ka te ho lasa mpampianatra manokana dia tsy maintsy nanatsara mihitsy ny teny anglisy. Ny teny anglisy no teny fahatelo be mpampiasa indrindra amin'ireo firenena 550 eran-tany. No io dia mbola malalaka tsara ny sehatra azo trandrahana aorian'ny fifehezana izany ireo mpianatra. Mialohan'ny hatongavana amin'ny fifehezana nefa dia ilaina ny fitiavana ilay teny. Ireto tanora ireto izao roa volana fotsiny dia nahalafatra ny teny anglisy izay efa tian'izy ireo hatr'izay saingy tsy maintsy nilana fanatevenana. Nianatra efa-bolana izy avy eo ary amin'izao fotoana dia sainy milaza fa efa voafehiny tanteraka ny teny anglisy. Eto kosa dia manazava ity mpianatra ity fa tokony ho tia mamaky boky sy izay rehetra mety harenesana teny anglisy ny olona iray raha te hahay. No marina andro any ny fankalazana ny fahafitoana nampianarany spoken english course. Ny fanindran-dalana tamin'izany ihany koa nefa ny fanomezana mari-pahaizana ireo mpianatra nahavita soamantsara ny fianarany tato amin'ity ivitoeram-pampianarana ity. Fa iara-iasa manomboka izao ny sefa fitombotsoa sekoly ny fambolena sy ny fiompiana ao Antsirabe sy ny tahirim-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy. Ho fanaompy tantana sy mpiantsehatra amin'ny tontolo ambanivohitra ireo mpianatra ny sefa fitombotsoa ireo manandanja amin'ny asa ataon'izy ireo ny fahaiza-mitantana na ny leadership ka mpianatra efa-jato no nomena fiofana momba izany. Rindra Tahiry sy Dolphe Rakotoniainy. Fanohitra iray entina mampandroso ny manodidina ny orinasa ny fahaiza-mitarika. Antony lehibe nahatonga ireo mpianatra eo anivon'ny sekoly fambolena sy ny fiompiana ao Antsirabe nangataka fampianarana sy fizarana traikefa avy amin'ny tompon'andraikitra voalohany eo anivon'ny tahirim-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy nandritra ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fifanekam-piara-miasa teo amin'ny CNAPS sy ny FLM. Nisy ihany koa ny fampizarana ny mikasika ny hoe leadership en milieu rural. Zay zany no zavatra natao teto ary nahafahana na mariparitra anty tao mpiasana 7 sy 2 ihany koa ho an'ny CNAPS. Ny fahaiza-mitantana ihany koa no miantoka ny fampandrosoana ny fiainan'ny fiangonana sy ny firenena ary indrindra ny fivelaran'ny mpiasa. Ny fiofanana nomeny tahirim-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy no isan'ny hanampy ireo mpiasa hanana fiahiana ara-tsosialy eo am-perinasa na ihany koa rehefa misotro ronono ho an'ny ireto mpiara-miasa amin'ny ireto. Zava-dehibe ny fampianarana nataon'Andriamatoa tale jeneraly ilazana hoe mila finoana matanjaka, mila fitantanana madio ary misy fanohanana. Dia amin'izany no ahafahana mikarakara ny mpiara-miasa rehetra eto anivon'ny fiangonana. Ny sekoly FLM Tombotsoa Antsirabe dia manofana tanora ho tonga mpiantsehatra amin'ny tontolo ambanivohitra. Ankoatra ny lesona dia misy avy hatrany ny fampiarana ataon'izy ireo. Ny fampianarana rehetra izay atao eto dia tsy maintsy misy ny teoria ary misy avy hatrany koa ny pratika satria ny sekoly Tombotsoa dia mipetraka eo amin'ny velaran-tany 300 hektara ka ahafana manatanteraka ireo sokajy mpambolena samy hafa. Ho lasa mpitantana sy ho mpiasa rahampitso ireto mpianatra eo anivon'ny Tombotsoa ao Antsirabe ireto ao aoriana. Hoentin'izy ireo hozaraina amin'ny tontolo manodidina azy ny fahalalana izay azony nandritra ny fiofanana ny arana tamin'ny CNAPS momba ny fiahiana ara-tsosialy mba hisian'ny fampandrosoana tena izy. Neno mitondra antsika amin'ny maresaka ny ivelany. Tao anatin'ny 3 andro izay dia anianjo ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron fitsidihana ofisialy izay tanterahany any an-toerana izany. Maro ny fifanarahana ny fanaovan'ny firenena roa tonta toy ny lafiny toe-karena, kolontsaina ary indrindra ny lafiny fandriampahalemana. Ny amaforona androany fifanarana teo amin'ny la Frantsa sy Inde amin'izao fotoana izao mantsy dia anianjo ny filoham-pirenena frantsay manatanteraka fitsidihana amin'ny fomba ofisialy. Le premier, c'est de sceller véritablement pour la décennie qui vient. Ny tanjona voalohan'ity fitsidihan'ity dia ny fanamafisana orina ny fiara-miasa eo amin'ny firenena roa tonta anatin'izao taona ho avy.
fiara-miasa eo amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana, fifanarahana ekonomika, kolontsaina, fampianarana ary ny ampifandray ireo mponina indrindra ireo tanora. Et autour du lien entre nos populations et tout particulièrement nos jeunesses. Le sens pour moi de ce déplacement. Ny hevitra ity fitsidiana ataoko ity dia ny hanao an'i Inde loha laharana amin'ny fifandraisana amin'ny Frantsa ary maniry aho mba ho Frantsa no voalohany hiara-iasa aminareo any Europe ary indrindra ny amin'ny firenena tandrefana. Premier partenaire stratégique. Tamin'ity fitsidiana ity dia mitetina 13 miliara euro no fifanarahana Bosnia. Entin'ny orinasa frantsay anohanana ireo orinasa indiana izany vola izany. Ny 12 miliara euro amin'izany dia natokana manokana ho an'ny orinasa indiana Safran mpanamboatra fiaramanidina. Fa toy an'izay ihany koa dia ny vaovao izay entsika hamakany amin'ny tany Grèce. Midina an-dalambe ireo mpisotro ronono sasany tao Atène izy ireo izay mitaky ny tsy fifampidinana ny vola fisotro ronono ny 900 euro isam-bolana mantsy ny volan'ireo be antitra sasany tao anatin'ny 4 taona lasa izay. Tsy manaiky ny analana ny vola fisotro-ronono intsony izahay ho ireto olona anarivony mahery nidina an-dalambe teto Atène ireto. Araka ny kajikajy nataon'izy ireo, efa 13 volana izay no nakana ny vola fisotro-ronono izy ireo nanomboka ny taona 14 amin'izao fotoana izao indray, misy amin'ny volan'ireo mpisotro ronono no akana 500 euro isam-bolana. Akambany amin'ny lehilahy ny herinay na dia ny vehivavy aza no tena miasa mafy. Efa taona maro izay no miasa, mila manampy ny zanakay, ny zavikelinay ary ny havanay izahay mba te hanana fiainana tsara izahay. Raha tsy ahivina, tamin'ny herintaona no nidina an-dalambe nitaky ny hamerenana amin'ny laoniny ny vola fisotro-ronono ireto olona ireto. I Grèce izay marihana fa manana mpisotro-ronono mahery ny roa tapitrisa. Izay ny vaovao azo natolotra tamin'ity tapany voalohany ity saingy mbola misy kosa ireo zanam-pandaharana izay efa mahazarintsika izay hoarantsika ao anatin'ny tapany faharoa reto avy nisombina amin'izy ireo. Vehivavy izay mpanao slamma indray no vahiny ankizy androany anatin'ny zanam-pandaharana zaza manontany. Miompana amin'ny ohabolana na oha-pitenenana misy ny teny hoe adala, io no nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-peon'ny LGT indray androany. Ary ao anatin'ny hafakely itsika dia hijery ireo elefanta izay mpanao polo raha toka ny mahazatra antsika dia soavaly izany mpanao polo izany. Ny tenako no mametraka ny veloma mandram-piona indray fa Ijery sy Francis no hiaraka nolotra anao ireo tapany faharoa ireo. Saotranao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao taorian'ireny dokam-barotra ireny sika dia hiditra indray ao anatin'ny tapany faharoa miaraka amin'ny Francis Turbo sika izao. Miarabanao Francis. Miarabany Jery ary miarahaba antsika rehetra mpijery ihany koa sady miarahaba anareo namako mpiara-miasa amiko ato amin'ny LGT amin'izao fotoana izao. Somary mijerijery be anao fa rehefa avy eo resatsika momba n'ity akanjo ity. Kaikeny. Salama tompoko. Kaikeny. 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 Ndao moa hijery ny tenteny foantsika. Tamin'ny alaroby faha 7 volana marsa no nivahiny teto farany dia zao ndray vao nivahiny eto ary dia manararaotra manantitra zay arabe efa nataon'ny olona rehetrarehetra amin'ny vehivavy izay engane firariana no atao engane mba hahita ny zorony amin'ny fampitoviana tsy saranga loatra fa fampitovian-jo amin'ny vehivavy amin'ny lehilahy sy ny vehivavy satria samby olombelona na lahy na vavy anahoana tokoa moa tsy tokony hitovy ny zony ny tanjaka ara-batana no mety tsy hitovy fa raha zo zany tokony mba hitovy ary dia zany isany mba miteny foana hoe raha asa mitovy ny valy no mitovy tokony mba mitovy ny karama omena ny lehilahy sy ny vehivavy na aiza na aiza io izay mihitsy mantsy no tiako resahana amin'ity andro anaty satria dia iresaka momba ny valomarsy za io
ao amin'ny palais de sport ao zany manao fanetananao ny tena koa hatramin'ny afakomaly teria anosy teria kampafantatra ndretrarehetra tamin'ny niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra ara-panjakana teo ny vadin'ny filoha-pirenena teo ihany koa ny ministre miahy ny ministèren'ny ponina sy ny fanatsarana ny toem-piainan'ny vehivavy sy ny fampivoarana ny vehivavy fiarovana ara-tsosialy sy ny fampivoarana lavanarana zay io ministère nanamarika mihitsy ny fiarabanao ireo vehivavy avy any Antsirabe tamin'ny io andro rehetrarehetra mihitsy ka ny vehivavy rehetrarehetra sy zay nandalo teo moa zany narapaina daholo de anisan'ny manintona ary manaitra ny fahitana zao t-shirt zao avy any hosy io tompoko avy any hosy ty t-shirt ny famakina azy de soratra io de hoe kaikeny dikan'io ay ve akia zany dikan'io zany teny bara izy de hoan'ny zay sy mba te hahafantatra an'izany teny bara zany da io egny teny bara fa da tongavanareo tongava riano am palais de sport ao misy anazy amtanionareo mombamomba an'izany momba an'izay vehivavy zay a de takosokosona niaraka tamin'ny vehivavy maromaro ny tena zany a mpanakanto indrindrandrindra efa herinandro teo eo zay talohan'ny fankalazana no nifampitakosikosoka tamin'ny vehivavy ary de anisan'izany ohatra ireto tarika vitsivitsy zay hoentiko aminareo reto teny ambony sehatra nitakosikosena fa tsy hoe taiza tsy akory fa de nitakosikosona tamin'ny didinina mety tsy tadidinareo didina tao amin'ny tarika majeur 7 taloha zay nantsona hoe calaberte moa izy zaty afara satria nilalao atsika ny ihany koa niaraka tamin'ireo tarika isan-karazany a de mihiry izy a ary mandeha irery izy am'izao fotoana zao sady mitendry izy no mihiry izy mampiseho ny mahadidinina azy ny teo anosy a de misy santionany kely ihany koa hoentina ny nasy sy black nadia ary nitetsy akoron-drano tetsy a dia niaraka tamin'ny rikalavazo ndaonge mba ho arahantsika aloha fa anisany tena nafinaritra daholo a ireo fiarahana tamin'ireo rehetrarehetra ireo
anisan'ny tena coup de cœur comme izy rehetrarehetra aloha zany rikala-vazo satria zay avo tena nahita rikala-vazo hoe tena nihira tena teo akaiky teo satria efa nisy rikala-vazo ihany hitako teo amin'ny palais de sport tamin'ny fanentanana ray amandeha fa somary lavidavitra sady somary korotana be sady nisy olana kely arasaonao zay le izy fa omaly te tsy akoron-drano rehetra na afinaritra fiarahana fa dia oela velona ny vehivavy rehetrarehetra oela velona ny vehivavy mpanakanto ary araka iriria eto miaraka amin'ny lehilahy ny vehivavy rehetrarehetra engany mba hitombona ny zavatra nanindrin'Andriamanitra atsika mianakavy a dia lehilahy miaraka miaina amin'ny vehivavy vehivavy miara-miaina amin'ny lehilahy mba rovinany mba hisy andron'ny lehilahy indray wakalazaina ohatra ireny ny andro 480 sy 300 ambiny ngamana zany dia tenina olona tena tia tena indray zany ndao ifampizarana ny ambiny dahoanohy fotoana isika izy ny zaza manontony vehivavy mpanao silama indray no vahin'ny ankizy androany ao anatin'ity zanam-pandarana zaza manontany ity rebelle no fiantsosiny fahafantarana anazy rebelle ohatrany hoe pikiom zany raha ohatra zay atika malalaka be amin'ny teny malagasy moa zany iaraka aminazy sika ao anatin'ity zaza manontany ity rojo ravaka no mitondra azy miaraka amin'ireo mpianatra. Malagasy je suis. Malagasy, tu es. Malagasy, on est. De cœur ou de sang, Malagasy, nous sommes. Pourtant, Malagasy se haïssent, Malagasy se trahissent, Malagasy se pourrissent entre eux. Au lieu de s'entraider. Noël nenarako. Ana ina kaiza salam. Raha zavaina tsotsotra dia endrika vaovaona poézie le izy. Poésie antsaina antsehatra. Nanomboka firy taona ianao nanao silamo? Nanomboka tamin'ny taona 12 nanao silamo dia raha tsy diso 4 taona tamin'izay. Tsy maintsy miadrima foana ve le silamo rehefa atao? Malala-drafitra le silamo. Tsy voatery hoe hiadrima, tsy voatery anaraka gadona fa rehefa hainao fotsiny mamoaka an'izay zavatra tianao ampitaina ho tenenina amina endrika kanto dia efa mety. Faniriky ny anarako, inona kaiky nahatonga anao hisafidy an'ilay anarana? Nahatonga ana hisafidy an'ilay anarana hoe poète rebelle. Voalohany indrindra aloha poète dia nahatonga an'ilay hoe rebelle satria ny zavatra soratako somary ohatrany hoe tsotra amin'ny zavatra misy eo amin'ny fiarahamonina. Mety hoe ny zavatra ny anahy zany za tsy mahay manao texte hoe tsy dia miresaka fitiavana loatra fa ny zavatra tsy mety ao anatin'ny fiarahamonina sy amin'izay manodidina zay matetika no avoakako. Fanantenana ako. Inona ka ny silamo nataonao lava indrindra? Silamo nataoko lava indrindra. Hoe lava, ny tono ny lava sa zay ny tianao anontaniana? Zay mahakasika ny etra zay zao no lava indrindra nataoko. Teriny anarako, inona ka silamo voalohany nataonao? Ny silamo voalohany nataoko mahakasika ny vehivavy ihany le izy satria tany amin'ny collège dia nisy faninanana silamo poésie inter-établissement. Zay no nandrombahako ny laharana voalohany. Tojo ny anarako, inona ka nanjesika anao an'le silamo? 20 taona dia efa nanoratra poème dia za somary tiatia miakatra tsehatra zay dia rehefa tamin'ny faha 4 taona koa nalalan'izany atao hoe silamo zany. Ao anatin'ilay zavatra ataoko hoe manoratra dia mbola antsaina an-tsehatra le izy dia izay no nafinaritra anao anatin'ilay silamo. Sedra ny anarako. Ray aman-drenao ve ianao tamin'ilay nanao silamo voalohany? Tsy vety, vomaire zareo faly. Tsy natahotra ve ianao nakatrehatra voalohany indrindra hoe hifaninana amin'olona? Natahotra. Ny fanalako traky mivavaka kely aloha
dia manao exercice d'inspiration. Mifoka rivotra amin'orona dia avoaka amin'ny vava averina indimy. Ianao hoe mampianatra ankizy sa? Hoe mampianatra ankizy ianao slam? Ie, afaka mampianatra raha ohatra ka misy miantso. Efa fanaonay ihany zany ary ny fiantsonana azy atelier d'écriture de slam poésie, atelier de slam. Efa nanadino texte avy ianao tamin'ny ankatrehatra? Ie, efa nanadino. Tadidiko tsara mihitsy tamin'ny slam national tamin'ny taona 2015. Tsy ampy fiomanana tamin'izay hoe androany ny fiodinana faharoa dia omaly vao nanoratra an'le texte dia rehefa ratsy fiomanana ianao dia hoe rehefa ratsy fiomanana ianao dia miampitahotra dia lasa dino ny texte. Mandany anarako tovy ihany ve le manao rap sy le manao slam? Ny anarana aloha dia efa tsy mitovy, ny ray slam dia ny ray rap. Tena tsy mampitovy anazy raha ny amiko ny rap misy gadona rahany fa ny slam izay gadona tianao anaovana anazy, tsy mila manaraka rythme. Fa ny texte na rap azonao hoentina amina sehatra na slam, fa ny texte na slam somary manahirakirana ihany raha hoe avadika ao rap. Tsy mitovy le izy dia ny rap koa tsy maintsy misy feokira fa ny slam tsy voatery misy feokira. Raha misy feokira ny slam dia efa spoken word ny fiantsonana azy zay. Sarobidy ny anarako, afaka mandihy kely ve ianao? Raha misy mozika dia afaka mandihy. Patricia ny anarako, ohatranao anakay ny source d'inspiration anao? Ny source d'inspirationko rehefa tezitra matetika no amin'izay no tena manoratra. Izay koa le côté maha-rebelle ana. Rehefa misy zavatra matezitra anazy zany dia manoratra, dia izay le source d'inspirationko. Na Diany anarako, izaka ny mpanoratra malagasy tena tianao? Raha ny hoe ny asa soratra, mpanoratra malagasy hoe ny asa soratra nandonana, hoe be dia be ny asa soratra nandonana dia Rado. Nisy fotoana mihitsy tamin'ny mbola tany amin'ny lycée, classe de première tamin'izay dia manao cours de malagasy zay. Dia nisy asa soratra Rado nivakian'le mpampianatra anay tamin'izay dia latsaka mihitsy ny ranomasiko tamin'izay dia gaga daholo ny mpiara-mianatra amiko fa naninona ianao fa le asa soratra no nahatonga nandonana loatra le izy. Enta mora simba, mora mikombimba, ampela zaho. Fanaka malemy ndra zaho ro be menimeny, ampela zaho ndra ro mitaky miralenta olo mora kenda, ampela zaho ho aho fe ndra zaho koa rompela natao ho hajala halavaly tsy ho gadra, tsy ho mpanompo tsy ho andevo alatsa ho andoha alatsa ho ankevy fa ampela ro ny fotoranao. Iha tsy manaja reny, iha tsy manaja valy, tsy manisy dikany anabavy, mpanalika vehivavy. Ataovy an-tsay, ataovy andoha, iha kely bohaboha fa tsy mahavita tena raiky. Iha mpanao didijado, iha minday habegado, iha tay mamango ampela fa halanao hoe milelalela. Misahina fa lehilahy, miketrehela lehilahy manasala mahavita, miteza koa mba hahita. Fa zahay, tsy mpanompo tsy andevo tsy natao hampijaly, tsy mpanompo tsy andevo ampela asohajany, tsy mpanompo tsy andevo alatsaho andoha zay, alatsaho ankevo. Tsara kose.
Feno tsara. Tiako karazana silamo ava manko lasa izy te efa namaly teo hoe tsy voatery ady rima kanefa ohatrany somary miady rima ihany le silamo natao farany teo iny fa ohatrany te hanao fanamariana kely fa za mieritreritra fa ny silamo tsy zava-baovao fa ny salamo ao anatin'ny baiboly iny dia silamo raha ohatra ka manontany ny mpahay baiboly tsika na mopera na pastera tonokalo any silamo tonokalo haintena eny salamo ka vakio tsara ny salamo rehetrarehetra fa teny atao izy io zany hoe tany amin'ny figadony tany aloha tany tsy haiko na tamin'ny teny inona na tamin'ny teny inona latine grike arameane tsy fantako zay fomba nanoratana an'izy zany salamo ny silamo ary rehefa mamaky ny tonokalony rado zay niraisy ny poète rebelle teo tadidiko tsara mihitsy fa ny tonokalony rado dia tsy ilay miady rima iny ny tena malaza indrindra fa ilay tsy miady rima ilay hafatra tadiditsika angambo zany ho an'izay nianatra rehetrarehetra ho any ianao kanefa azo ataonao fantany izao fahoriko izy zao fa aoka hiafina aminy niketoky ny jaly tao anatin'ny olongoa zay namandriany lava be zany tononkalo zany ary mila vakina mihitsy le izy satria afantaranao fa tsy miady rima ohatrany ira Bob Marley nge tsy le ray le reggae angeny malaza indrindra amin'ny ira Bob Marley fantatsika tao amin'ny reggae Bob Marley le tsy reggae nalaza indrindra redemption song tsy reggae zany iry zany dia niraina fotsiny zay no fahitako ny salamo salamo ihany koa sotra Francis tamin'izay fanamarian'izay hanohy ny fotoana isika haroso aminao ny hoy ianao mifandray amin'ny vaovao izay narahantsika voalohany indrindra ny hoy ianao tamin'ity indray mitoraka ity miompana amin'ny ohabolana na ohampitenenana misy ny teny hoe adala izay no nampitanina sy napetraka tamin'ireo olona izay sendratsika teny anivon'ny fiarahamonina. Inona ny ohabolana na fomba fitenenana fantatrao misy teny hoe adala? Adala ny tohandrainy zany hoe ny ankizy zany raha amin'ny fianarana tokony hoe hiezaka tsara fa tsy hoe anahaka ny ao an-trano ihany zany tokony mba mihoatra ny ao an-trano fa tsy mitovy amin'ny tsy hoe ambany noho ny ao an-trano fa tokony hoe miezaka mihoatra noho ny ao an-trano. Ohabolana fantatra hoe adala tsy haiko le ohabolana aloha tsy mahay le ohabolana hoe adala eny adala ny tena imeny adala ny hafa imezana moa ny adala ny tena tafindamba. Ina mety hoe dikan'izay zao? Tsy haiko ndray dikan'izay tsy azoko ndray dikan'izay tsy azoko ndray dikan'izay aloha zay tohandrainy zay tohandrainy ny adala zany hoe raha misy zany toetran'le zazakely dia misy zavatra adalana ataony dia misy olona miteny hoe izy anakan'iza moa izy tsy anakan'irainy ihany dia zay no mahatonga an'ilay ohabolanao izay tohandrainy ny adala dia tokony halan'ny ankizy zany zay zavatra zay satria raha ohatra misy clémanie lehibe zany dia tokony halana zany le izy fa tsy mety hoe nadalan'ny hafa imezana fa nadalan'ny tena tafindamba hoe rehefa mehan'ny hafa zany dia omenatsy ve zany adala ny tohandrainy done zaza zany tokony anaraka tokony ray aman-dreny zany tokony anoro ny zaza ny tena hoe tokony ataony fa rehefa tsy manoro an'izay le ray aman-dreny zany dia ohatrany hoe manaonao foana le zaza dia adala tokony hoe inona moa zany le ray indray zany ohatrany adala moa zany satria tsy nanoro ny tokony ataony ny zanany. Ny adala tohandrainy mety hoe hevitra zany zao raha ohatra zay hoe madala zany ny rainy dia le zanany kokoa possible be manaraka anazy raha ohatra hoe lehilahy dia izay mifahazoko anazy. Ny adala ny tohandrainy ny hevitra izay zao dia hoe zay ataony zay adala indray zany ny tafinjanany. Ny adala ny hafa imezana fa ny adala ny tena tafindamba ny dikan'izany hoe aza mijery ny adalan'ny hafa fa ny tena koa mba manana ny adalana ihany. Marina zany sary saika nahita avokoa moa zany na koa nisy ambara avokoa ny olona izay sendratsika atao anatin'izay hoy ianao izay Francis misy fanamariana kely ihany tiako tenena satria ohatrany hoe zay adala ny tohandrainy angamba raha tsy diso zay ny tena ohabolana tena itsy zay adala ny tohandrainy fa tsy hoe ny adala ny tohandrainy raha tsy diso ary nisy fotoana raha tsy diso koa fa mialatsiny raha ohatra ka diso tompoko ny teny filamatry ny université de Madagascar tamin'ny fotoana
dia tozony hoe izay adala no toandrainy tsy tadidiko a tokony mampatsiahy ihany zay mahatadidy an'izay zavatra zay zao moa fa tsy misy tsony université de Madagascar fa lasa hoe université n'Antananarivo université de Tuléar université ny Diego fa mbola misy ohabolana maromaro momba ny adalany ohatrany hoe aza miady amin'ny adala ohatra zany efa nataony rosiry zany ny adalany tena moa efa voalaza teo a tsy ny adala no adala fa izay manadala no adala no adala averiko zay mandre tsy ny adala no adala fa izay manadala ny adala no adala ohatra zany ny fiteninay tamin'ny mbola kely ko ireo olona malaina fivavahana dia mandrara ny olona tsy ho any am-piangonana ary ireo ony dia miteny mihitsy ny hoe io lakilosy io andehananareo ny dia miantso polisy aza manaiky adalainy adalainy aza manaiky adalainy adalainy aza manaiky adalainy adalainy io lakilosy mpiangonana io zany ie karazana avokoa zany misy ihany koa ny fiteny hoe ny endro modivoky fa ny adala misesika ihany anisany avokoa moa zany ary dia manana ny hevitsika koa tsika ny tokantrano any ary dia ho amarinina ihany koa raha toa ka aza misalasala manamarina izany moa izany taxi be ary misy ny hoe adala pasika ndrenina ohatra izy avokoa zany tsy adala pasika andranina ohatra zay izy ie ary anohy fotoana ary tsika ity indray ny hafakely insolite raha ny soavaly no mahazatra antsika milalao ny irony atao hoe polo irony dia afakely kosa indray ny elefanta izay milalao polo ny alakamisy lasa teo no nahitana ny fandraisana anjaran'ireo elefanta tamin'ny lalao fifaninanana taranja polo tany Thaïlande 3 andro ny faharetan'ny fifaninanana ary ny vola rehetra azon'izy ireo mpikarakara tamin'izany tsy dia nomena iray manontolo fikarakarana sy fitandrona ireo elefanta mba tsy ho lany tamingana hoarantsika ansary araka ny hitantsika amin'ny sary zao dia tsy soavaly ireto mitondra ny mpilalao polo ireto fa elefanta ny alakamisy teo nanomboan'ity fifainana polo hafakely ity tany Thaïlande na Bangkok no marimarina kokoa mba hanangonana vola entiny iarovana ireo biby izay ho lany tamingana toy ny elefanta no tanjony ity fifainana ity raha nataony ireo mpikarakara toy izao ny fandehan'ny lalao misy olona roa avy eo ambonin'ny elefanta iray ny olona iray izay natao hanory lalana na hamily ilay elefanta ary ilay olona manao pataloha fotsy sy casque polo no tena milalao eto isan-taona no isian'ity lalao ity any Bangkok tamin'ity taona ity dia mpilalao polo malaza amin'ireo firenena lehibe samihafa no nandray anjara toy ireo mpilalao polo amerikana, indiana ary thaïlandais. Ireo elefanta ireo dia tsy nofanina mihitsy ilalao polo tsy mbola misy izany elefanta mipetraka tany amin'ny valan-javaboary no nalaina tanjona ihany koa tamin'ity fifaninanana teny mba ahafantaran'izy ireo mivoaka sy manao zavatra hafa. Ireo elefanta ireo izay voakarakara tsara aty satria misy mpitsabo manokana sy omena sakafo marobe raha betsaka indrindra dia 5-30 minitra izy ireo no milalao ity mpikarakara ny lalao ity. Voakarakara mihoatra lavitra noho ireo soavaly manao polo ireto elefanta ireto ary hatramin'izao dia tsy mbola nisy nitaraina nahita ireo elefanta ireto ny lalao polo vao mahay mahasarika olona maro zany. Efa hatramin'ny taona iraika sy roa arivo no nisian'ity lalao ity ary hatramin'izao mihitatra foana ireo mpandray anjara betsaka ihany koa ireo olona tonga mijery sy manohana ity hetsika ity. Zay ny mikasika n'iny ary dia ny polo iny kilalao hitantsika teo iny fa ny soavaly ny tena ilalaovana azy ary ireny zay no afakely azy tamin'ity zany dia ireo elefanta no entina ny lalao irony polo irony. Amarana fotoana asika hijery ny mety ho toetriny andro. Retroera ny vinavina ny toetriny andro ho an'ny alahady faha 20 ny volana martsa ho avy izao. Amin'ny ankapobeny dia holalovandrahoana sy fandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ireo faritra rehetra eto Madagasikara ankoatra ny any Toliara izay hibalika tanteraka ny masoandro raha ny vinavina
hananika ny 20 degré ny maripana amin'izany maripana ambandrindra 4 degré zay ny vinavina ho an'ny toliara nyty alahady ity zany hoe fitandremana no tena ilaina amin'ny mba tsy handorany masoandro ny oditritsika izay mety hamarefurefo. Ny Thomas indray dia isy ny rotsakorana izay vinavinaina amin'iny folapolaky ny andro iny didina ny 20 degré ny maripana izay no vinavinaina any amin'iny toeran'iny. Ny maripana izay ankoatran'izay zany dia ifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny. Ny maripana ambondrindra dia efa iny hitantsika iny any Toliara. Ny maripana ambandrindra dia any Antsirabe 20 degré amin'ny 10 ora mahery 4 minitra no hiposaka ny masoandro ary lentika mandidina ny any amin'ny 9 ora mahery 20 minitra. Izay fotoanantsika tamin'ity takariva ity tsy aivina ihany alohanao alohan'ny amaranana tanteraka ny fandaharana fa raha ampitso ny alahady ihany koa dia voavinavina tsy fa minavinana moa izany izy ity fa dia fanambarana mihitsy fa misy hatrany ny fandefasana horonan-tsary ao amin'ny plaza etsy Ampefloy izany ny horonan-tsary izay ho alefa amin'io dia ny Jumanji bienvenue dans la jungle amin'ny 2 ora izy io ary ny amin'ny 4 ora sasany kosa dia ny Justice League 3D. Alohan'ny tena ifaranana dia firarinany mba engany mba ho tsara ny andro raha pitso ary tokony tsy dia isy ny orana angamba amin'ny 2 ora sasany etsy amin'ny CCSK ny fampisehoana Amourir deuxième voyage Gottlieb sy Francis Turbo izy io fa merenana le efa natao tao amin'ny palais des sports. Be dia be nareo manontany hoe mbola misy be ny billet tompoko tsy afaka mamaly intsony satria tsy fantatro ny fandehan'izany rehetrarehetra zany fa ny fantatro farany dia mbola misy ny billet. Raha ohatra ka hoe ao amin'ny super musique le fivarotana lehibe mikatona super musique raha pitso tonga dia etsy amin'ny CCSK etsy tany mena etsy nareo no manontany izay billet zay. Amin'ny 2 ora sasany latsaka 2 minitra no manomboka ny Amourir deuxième voyage ka engany mba ho tonga somatsara mialohan'izay daholo isika rehetrarehetra fa dia any miona kaikeny aive akia zany azatonona ihany koa ny fotoanantsika eto amin'ny Jumina eto amin'ny le JT du dimanche amin'ny 7 ora sasany efa mahazatra anao ihany manaraka ireo vaovao izay misy songadina ny alahady ary ihany koa ireo zanam-pandarana izay homanina ho antsika. Veloma ary tompoko. Veloma aby nareo ry ano. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar vous a présenté Bijouterie Pantso, manolotra anao ny Le JT. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Le JT. Sparkle vaovao, miramira ndava ny ankohonana. Yoka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel manolotra ho anao ny Le JT. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 5 centilitatra. Couche slippers manolotra anao Le JT. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Le JT.